Faly miarahaba antsika rehetra rehetra, miala tsiny kely fa somary somary tara kely fa nisy fandaminana natao an, dia mbola mifandresy lahatra. Izany hoe nisy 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 vaovao nandrasanay an, fa tsy azo mihitsy moa ilay izy an izao an, dia tsy maninona fa Tohizantsika fotsiny, to dia atombokintsika amin'izay zavatra misy eto. Ho an'izay vao miditra, manazatra tsy mora izahay mbola manangona information be dia be, misy olona be dia be mbola mifandray aminay, dia tsy resaka hoe tsy resaka hoe fialamboly ity fa ary koa tsy hoe zavatra pré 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 enregistré fa tena en direct. Donc miala tsiny ho an'izay tara, izay tsy mahandry moa izany dia afaka mijery ao aoriana na mijery an'i Andry Rajoelina raha ohatra ka izay no mahafinaritra anazy. Fa tonga dia hiditra avy hatrany amin'ny votoatiny isika. Ny anton'izao live ataoko androany izao moa izany dia ilazana aminareo fa nisy ny Nisy ny fanadihadiana izay nataonay teo anelanelan'izay. Manomboka eo amin'ny hoe inona ny nitomboan'le le problème, inona no mahatonga antsika rehetra rehetra mi-s'intéresser amin'ity fa maninona no ny an'ny tany Ambohimalaza ihany no tena resahana fa maninona ny tany Ambositra sy ny Majunga sy ny tany Toliara sy ny tany Ambatolampy Tsimahafotsy tsy resahana. Tsy izay ilay izy fa tonga dia teneniko izany hoe ny tany amin'ireo toerana hafa misy na ilay olona nanasa ara maty. Misy ireo olona izay voan'ny intoxication, sitrana soamatsara dia tsy nisy tohiny intsony ilay izy. Dia fa ny taty Antananarivo nisy olona marobe maty. Amin'izao tsika miteny izao izany dia 31 no voalaza officiel fa 35 no officieusement maty satria nisy olona tsy tao amin'ny hopitaly HJRA no nitsabo tena ary misy ihany koa tsy tonga hatrany amin'ny hopitaly dia efa maty. Ny totalin'ny victime tsy fantatra intsony fa any amin'ny 50 mahery. Dia mba sady hamaliana an'ilay fanontaniana izay napetrakitsika, mety miala tsiny mialoha raha ohatra tsy voavaly daholo fa omaly aho nilaza hovaliako ato ny fanontaniana izay apetrakareo an, 354 ny isan'ireo fanontaniana tsy vitantsika ao anatin'ny émission anankiray izany fa misy aho hovaliako eto an, dia misy koa izay miverina izany dia efa ataontsika. Voalohany indrindra aloha, aiza i Fenohasina? Izay izao no tena manitikitika antsika rehetra rehetra hoe aiza i Fenohasina? Raha ampatsiahiviko anareo an, dia tamin'ny zoma alina izahay no naheno hoe manomana ny hamoahana anazy hono zareo. Dia avy moa izay dia namoaka ny vaovao an, dia apparemment nihemotra angamba ry zareo an, dia tsy navoaka indray Fenohasina fa nafindra toerana fotsiny. Dia mbola ao izy izany amin'izao, ao ao amin'ny HJRA. Hitanay ny toerana misy anazy ao amin'ny réanimation ao amin'ny deuxième étage. Ny état de santé-ny tsy critique ohatran'ireo olona izay hoe dans le coma ary ny fitsaboana mahazo anazy dia apparemment mihoatra noho ireo izay tena marary. Tena marary izy sa tsy tena marary an? Fanontaniana mipetraka izay satria hitantsika ny sary rehetra niparitaka fa ny olona rehetra dans le coma Entubé izy misy oxygène milalao téléphone. Tena marary ve izy sa tsy tena marary? Ny dokotera izany nametrahantsika an'izay fanontaniana izay, tena marary ve sa tsy tena marary io Fenohasina io? Ary raha marary izy dia inona namparary anazy? Satria izy nilaza hoe tsy nihinana tamin'ilay sakafo ary teo amin'ny andro Vetivety kely aloha misy notification. Misy notification manelingelina maso kely an, azafady. Nisy tamin'ny andro nisian'ny anniversaire dia. Nisy nanao malaise be dia be ireo invité ary tonga dia nentina tany amin'ny hopitaly HGRA sy Befelatanana. Rehefa tonga tany amin'izay dia rehefa tonga tany amin'izay dia tonga teny koa Fenohasina dia nanontany anazy ny invité teo hoe ary indrina nahoana na nahoana dia hoe ah za nge tsy naninona za tsisy tsisy tsy nisakafo tsy nisakafo aho za tsy nihinana niniana Dia nojerena fotsiny ohatran'ny hoe ni-contrôler-na fotsiny izy izany dia avy eo izay. Gaga tsika taty aoriana hoe narary koa izy donc. Fanontaniana mipetraka izany an, inona no mamparary anazy? Ny dokotera no afaka mamaly an'izay. Faharoa, inona marina no nahatonga ny intoxication ary inona no nahazo an'ireo invité? Voapoizina sa botulisme sa zavatra hafa? Ny zavatra anankiray tsy azo lavina aloha dia nisy sakafo tao nahatonga ny aretina, nahatonga ny intoxication. Dikan'izay izany intoxication alimentaire ilay izy. Mba hahafahana manamarina hoe intoxication noho ny sakafo dia hoe intoxication sa empoisonnement, analyse, prélèvement, teo amin'ireo olona izay marary sy ny sakafo tao anatiny no tao amin'ilay toerana no no ahafantarana an'izany. Inona no inona no hita tao amin'ilay sakafo? Izahay tsy nahazo tamin'ilay sakafo. Izahay koa tsy nahita ny ataontsika hoe ny vomi, ny loha izay nataon'ireo ankizy ireo tamin'io andro io. Iny izany tsy afaka natao analyse. Ireo izay marary sy ny maty Taty aoriana izany no nangatahanay mba ho atao analyse sy atao contrôle, mbola miandry ny valiny tsika izao satria vao omaly sy fakomaly no nalefa izany dia somary elaela ilay izy, misy ara vao androany ihany koa. Dia iny izany mbola omentsika atsy ho atsy ny valin'ireo résultat ireo, inona marina no nahazo an'ireo ankizy ireo. Fa hatreto izany ny hypothèse izay anananay dia anankiroa. Ny symptômes rehetra, botulisme, izany hoe raha mijery an'ireo symptômes hoe tonga dia ohatran'ny manao crise épileptique ry zareo an, dia sempotra, dia tsy mahateny an, dia mandroroa masony an, Dia ny ankabeazan'izy rehetra rehetra tsy nateny fa sempotra. Nisy vidéo hitantsika ho an'le ankizy anankiray, ankizilahy anankiray nentina tany amin'ny Befelatanana dia avy eo tao amin'ny HJRA dia hita izy miteny hoe sempotra, sempotra, izay fotsiny no heno teneniny sady reraka be izy. Dia ny symptômes izany ireo. Araky ny tenenin'ny dokotera dia hoe ah marary, ny tenenin'ny minisitra plutôt, marary ireo an, marary ny rein-ny an, marary ny foie-ny an, marary ny ny tratrany, ny misy hypertension zareo. Izany rehetra rehetra izany an, consequence an'le crise mahazo an'ny ny olona fa symptôme izany fa tsy hoe izay akory no aretina mahazo anazy. Etsy andaniny an, nanome nandefa taminareo izay hoe possible koa ve? Tsara marihana fa tsy izaho no nanoratra an'ilay article fa nisy namana izay nanoratra an'iny teo amin'ny page-ny ary nataoko teo mihitsy ny anaran'ilay olona hoe Possible ho intoxication amin'ny methanol ireny tranga ireny. Andraso hiverenako kely ilay publication hoe iza no nanao an'izay satria nangataka mihitsy izy hoe mba aparitao ilay izy. Ny mahatonga azy nandefa an'iny ary nahatonga anay nandefa an'iny dia satria hoe piste anankiray tokony hojerena koa izay hoe raha sanatria ka methanol izay tokoa no raha sanatria ka methanol izay tokoa no Jordi Ratsimbazafy ny anaran'ny olona izay nandefa an'le le le publication ka nilaza izy fa ny intoxication au methanol dia possibilité. Tsika anefa tsy afaka hitompo teny fatratra hoe izay tokoa ilay izy na tsy izay ilay izy fa izao ny zavatra hitanay. Tamin'ny voalohany indrindra nandeha io io intoxication io an, dia ny zavatra henontsika dia hoe menaka, lafarinina. Dia nandeha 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 teny izany ny fanadihadiana nataonay an, dia niteny eny ny tany Majunga nilaza hoe nisy menaka cinq conteneurs tokony hodorana tao Majunga nefany nisy naka ilay menaka dia nanaparitaka eraky ny Madagasikara. Izao izany ny tantaran'io menaka io. Nisy menaka saisie tamin'ny 2021. Io menaka io an, menaka brut, izany hoe huile brute mbola ho raffinena. Mbola tsy azo hohanina io izany raha tsy vita raffinage. Ny délai de péremption an'io menaka io an, izany hoe le le ataontsika hoe le huile brute io an dia 18 mois. Enim-bolana le menaka efa teny an-dalana tao anaty sambo izy tonga teo 2021. Izany hoe 2022 izany io an dia efa tokony lany daty. Satria efa enim-bolana izy talohan'ny 2021 no teny an-dalana. Dia saisie tao amin'ny port-n'i Majunga io an, dia nisy procès, nisy tribunal nandeha tany amin'ny tany Majunga, Antananarivo, nandeha tany amin'ny cour d'appel, nandeha tany amin'ny cour de cassation, ary 2023 vao tapitra ilay tribunal, dia na ilay tompon'ilay menaka ara efa niala tao Madagasikara ary lasan'ny fanjakana ny raffinerie. Notazominy nogiazan'ny ministeran'ny commerce le menaka, nogiazan'ny zareo koa le raffinerie ary voatery namidy. Iza no nividy an'le raffinerie? Ravatomanga sy ny société Ita. Iry zareo zany no lasa manao raffinerie ao Madagasikara ankoatry ny olona hafa fa reo aloha zany no fantatra. Dia ny 2025 izany hoe efa lany daty tamin'ny 2022 io menaka io an, 2023 vao tonga le pro, vao tapitra le procès an, le olona efa ni-abandonne sady izy efa tsy eto Madagasikara, 2025 an, nisy naka le menaka tokony hodorana satria efa lany daty an, dia ni-raffiner zareo. Fanaovana raffinage-na menaka tsy vita amin'ny tanana, tsy vita amin'ny fanoto, tsy vita amin'ny machine kelikely fa tsy maintsy machine na raffinerie. Le machine na raffinerie an'io olona io ihany no nampiasain'ireto olona izay nanao ny raffinage dia naparitaka le menaka. Iny izany fe anankiray izay nitranga. Tsy azo lavina. Misy menaka zany ao Madagasikara ao miparitaka avy amin'io menaka lany daty efa lany daty 2022 jusqu'en 2025 zany hoe efa telo taona na lany daty an'le huile brute io. Fanadihadiana faharoa izay azonay dia rehefa manao rehefa manao rehefa manao raffinerie Ny manao raffinage-na menaka ny orinasa anankiray dia ny ao Madagasikara mampiasa méthanol. Azonareo amin'izay ve mahatonga an'ilay hoe sao dia mba ilay méthanol no mahatonga ny nahatonga an'ilay intoxication. Fa na tiana na tsy tiana dia ho avy tsika izany hoe inona no mahatonga an'ilay hoe fa maninona no arovana izay piste izay sy ilay hoe botulisme. Rehefa manao raffinage izany ny ao Madagasikara dia méthanol no anaovana raffinerie no anaovana fanadiovana an'ilay menaka. Fahitanay anazy dia Nraffinena tamin'ny méthanol ilay menaka dia mety be loatra ilay méthanol na surdosé satria menaka efa lany daty no mbola nraffinena, huile brute lany daty no raffinena. Dia avy eo an, mety ho niakatra be ilay taux de méthanol ao anatin'io menaka io. Izay zavatra izay nefa tsy ho fantatra raha tsy ny analyse sanguin an'ireo marary ary analyse an'io menaka izay nampiasaina io. Ny traiteur izany eto dia ilaintsika ho fantatra hoe iza, inona, inona daholo ny zavatra nampiasain-dry zareo. Eo izany mahatonga le bâclé le enquête. Teo amin'ny 14 juin no nitranga ny zavatra dia nisy fisamborana olona, dia ny olona izay nosamborina dia vehivavy anankiray izay sitrana, vehivavy anankiray izay fianakaviany feno hasina, Clarisse ilay hoe vehivavy anankiray sitrana, dia i Mendrika ilay hoe havany feno hasina, vadin-dRakolona, dia misy ramatoa anankiray izay mpanotra lazaina hoe Dada Rabe, Mama Rabe moa izany ilay izy. Ireo telo ireo no nosamborina dia any am-ponja amin'izao tsika miteny izao. Dia rehefa avy eo dia nijanonjanona teo ilay enquête. Dia tsy nisy fitoriana ankoatran'izay, tsy nisy enquête ankoatran'izay. Dia rehefa nanomboka niteny izay hoe ndao tsika ho ampiantsika ireo olona mpitory, ireo victime mba hitory mba hitadiavana marina ary ampiana ihany koa mba hitsaboana an'ireo ireo mbola marary dia nandeha amin'izay ny antso. Dia namaly ny antsonay moa zareo misy eo amin'ny 21 teo. Marihantsika hoa fa 35 mahery ny maty. Amin'izany 35 izany dia misy ao anaty fianakaviana anankiray misy maty maromaro. Tsy fianakaviana 35 fotsiny izany fa tena fianakaviana maromaro, fianakaviana iray misy maty maromaro. Misy ihany koa tena proche be. Misy an tena proche be an'ireto fianakavian-dry Fenohasina, maman'i Fenohasina sy Fenohasina dia tsy mety hitory an, dia tsy namaly ny antsonay an, dia tsy hainay moa izay fandehany fa dia any izy any, tsy olana izany. Fa ho an'ireo izay nitory kosa an, dia notenenay, izay manana maty hangataka autopsie an, izay manana ny marary an mba hanao analyse. Dia izay moa izany no nataonay an, amin'izao an mbola miandry ny valin'ny analyse. Misy ny analyse izay atao any an-toerana ary misy ny analyse izay mbola tokony ho atao aty ivelany. Izay atao aty ivelany dia analyse ahafantarana hoe inona marina ny intoxication nahazo an'ireo olona ireo. Tsy afaka atao ny rà, raha ho anay tsy afaka manao an'ilay rà izahay satria tsy manana ny fitaovana ahafahana manao an'izany satria mila mila inona moa izany instrument médical be dia be mila alefa faran'izay haingana ao anatin'ny adiny 12 any amin'ny laboratoire izay raha izay ary mila ihany koa dispositif médical tsy ananantsika izany satria izay tsy professionnel médical dia tsy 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 milaza mihitsy aho fa afaka hanao an'izay amin'izay fomba izay fa volo Ny volo kosa no ho ataonay analyse ary io izany no ho alefa. Dia dia miandry ny valin'izay izahay satria ny ny fandefasana anazy aty mbola histoire ary ny fanaovana anazy aty koa mbola histoire anankiray manaraka. Any amin'ny laboratoire izay anaovana anazy, nenay dia ho asiana transparence totale na ny laboratoire andefasana an'io, na ny fotoana andefasana azy, na ny valin'izay zavatra izay. Na miteny ary ny valin'ny analyse hoe tsisy niniana ilay izy, tsy hamenatra anay ny hiteny hoe tsisy niniana. ao anatiny le analyse. Fa raha ohatra kosa ka misy ao milaza hoe zao na zao na zao ny empoisonnement na ny intoxication nahazo an'ireo olona ireo dia tsy maintsy ho avoakanay eto izany zavatra izany. Zay ny anay. Nilaza ny procureur, ny fanjakana, ny minisitra, ny minisitry ny santé hoe nanao analyse Nanao prélèvement anankiray izay nalefa tany ivelany, tany andafy, tany Frantsa. Nanao prélèvement fanindroany koa izahay, tsy fantatritsika hoe nataony taiza io, na nankaiza io, na inona ny valiny. Dia nilaza izy fa efa nomeny antidote ireo marary. Misy amin'ireo marary izay mbola ao amin'ny hopitaly amin'izao tsika miteny izao, izay mifampiresaka aminay dia milaza fa mbola tsisy antidote nomeny zareo. Ka tsy haiko hoe iza no nomeny zareo antidote, i Fenohasina ve sa iza? Ary inona le antidote? Antidote n'inona no nomeny? Tsara ho marihana fa ireo olona izay efa sitrana, nalefan'ny zareo nody, vatany vao miratra sy hoe salsalama dia hoe ndana amin'izay mody. Misy arany amin'ny andro alina, tsy mba hoe miandry maraina akory. no nalefany fa hoe zao nareo dia mandehana mody dia ndana fa efa sitrana. Le olona mbola mitsirepirepy, le olona mbola mbola tsy ao tsara dia nentiny ny havany nody. Dia any an-trano indray izy manohy. Raha izay. Faharoa tsy misy contrôle mihitsy, tsy misy contrôle mihitsy an, rehefa sitrana le olona hoe andraso ara hoe jerena tsara, nanahoana ny rein, nanahoana ny voa, rein ihany moa ny voa, nanahoana ny foie, nanahoana ny estomac, nanahoana ny cœur, nanahoana ny maso, nanahoana ny sofina, manahoana ny cerveau. Tsy misy scanner. Reo, na reo marary ao zany an, na le marary mivoaka an, tsy misy atao an'izany nefany an, normalement rehefa misy intoxication alimentaire ohatran'io an, de prise de sang sy scanner ny atao amin'le olona satria hijerena hoe sanatria misy taova voa avy hatrany an, de iny zany de mba efa hita hoe ity ny voa. Tsisy an'izany. Dia misy amin'ireto fianakaviana izay efa sitrana, ataontsika hoe sitrasitrana moa izany fa efa nivoaka ny hopitaly, dia nandefa nandefasanay dokotera nanao prescription, dia nanao analyse izy izao, dia nanao scanner, dia gaga nahita hoe misy problème ny maso. misy problème ny fo ary mbola misy zavatra hafa koa any amin'ny aty sy ny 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 rein-ny any. Dia nanontaniany ahy amin'izay raha ohatra moa ka vonona eo le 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 fianakavian'ny ny famille izay izay miresaka aminay an dia afaka ampidirintsika izy an, tsy voatery ho aseho ny endrika satria ho fiarovana ihany koa an'ireo fianakaviana izay mbola ao anatin'ny fitoriana mba ho fiarovana anazy an sy ny antsonjay izay mety ho ataon'ny fanjakana aminy an dia tsy asehontsika ny tarehany fa raha ohatra izy ka mazoto an dia ampidirintsika eo ihany fa raha ohatra ka tsy mazoto izy an dia ho tantaraiko aminareo an inona ny zavatra misy dia nitantara ry zareo hoe Hay ve izany mbola misy aretina marobe an tokony mbola tsaboina ity havanay ity an nefa dia nalefa mody fotsiny amin'izao. Tsy izy ihany, misy anankiray koa ohatran'izay, tovovavy kely an maty daholo an ny fianakaviany anankiefatra. Maty ny dadany sy mamany satria nitondra sakafo nody izy an dia nihinana an'iny dia maty. Maty an ny ny rahavaviny an dia izy koa marary an. Dia maty koa ny cousine-ny anankiray. Dia mbola misy olona hafa koa marary ao. Izy sitrana fa mbola sous le choc, mbola faible, mbola tsy haiko intsony hoe inona izany ny filazana azy, mbola en convalescence izy izany. Dia hatreto na ny izy moa izany maty daholo ny ray aman-dreniny, na ny ho raisiny ara tsy fantany hoe atao ahoana. Ny fianakaviany mbola misy marary, izy mbola marary, dia mbola miezaka moa izahay izany ny hitady ny fomba hikarakarana anazy sy handraisana tanana ny ny analyse sy ny fitsaboana izay tokony atao aminazy. Fa hatreto aloha izany dia misy olona ohatr'izay. Ireo aloha izany ny tratranay antso fa ny ankoatran'izay dia mbola tenenay ihany hoe mbola afaka mi-contacter anay nareo mijery an'ity matetitetika an, ka tonga dia miteny ao nareo hoe izahay victime, izay efa sitrana, izay nanana maty ohatrohatr'izao an, hiarina ny anarany an, dia valiako ilay izy. Fa raha miteny nareo hoe bonjour, ça va, coucou, inona ny vaovao an, tena miala tsiny aho fa tsy mamaly. Izay aloha dia teneniko. Raha vao miteny fotsiny hoe coucou, bonjour, ça va, non non non, tsy mamaly aho. Fa raha miteny ianao hoe izao ilay problème, Ty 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 ny problème-nay zay ohatrohatrohatrao an dia valiako soamatsara. Dia rehefa ohatra hoe compte hiresaka aminà koa dia mba miangavy an tonga dia teneno hoe i anona ny anarako. Zay an Raiana Raiana zao ny fianakavianay an maty na narary. Satria delicat be ty resaka ty tsy mila olona andeha hanao espionnage aty na andeha hangaron-dela na andeha tsy fantatro. Donc rehefa olona tsy azo antoka dia za tsy miresaka. Zay ny antony. Tsy hoe inona akory. Za koa tsy manam-potoana be dia be ho laniana amin'ny olona te hampiresaka anah fotsiny. Zay zany ny izy. Fa ny olona izay tena mila fanampiako aho no miresaka satria be dia be ry zareo ary ny fotoana ara tsy ampy fotoana vonjena. Araka ny teneniko hoe raha sanatria misy séquelle le olona dia mbola mila ampiana. Mamaly an'le fanontaniana indray tsika zany a, verina kely eo amin'le inona daholo ny fanontaniana. 354 ny fanontaniana, miala tsiny raha tsy voavaly daholo fa valiantsika tsirairay. Inona le akora? Mbola misaf- mbola mia- tsy misafidy fa miandry tsika entre ny botulisme sy intoxication au méthanol. Dia miandry ny valin'ny analyse tsika ahafantarana an'izay fa dans les deux cas, dans les deux cas tompon'andraikitra foana Fenohasina sy ny mamany teo amin'ny fampisakafoanana ireo olona. Tompon'andraikitra ny fanjakana na botulisme io na méthanol. Satria raha le méthanol no intoxication an'io Ka noho le menaka lazaiko hoe nodiovina tamin'ny methanol no nahatonga an'io intoxication io an, dia misy idiran'ny fanjakana izay an, satria olona akaiky an'ny fanjakana no arovana ao ambadika, tsy andefasana an'ilay investigation ho tonga any an, ary mahatonga an'zareo tsy hi-creuser lavitra amin'ilay resaka menaka. Hovaliako ny fanontaniana sasany izay mandeha eto an, fa alefantsika tsikelikely. Maninona hozy izy zareo raha anaovana analyse miaraka Ambohimalaza sy Ambositra? Kanefa ny tany Ambositra dia nisy gizina fa sakafo nafarana simba no natao any. Misy olona avy any Ambositra miresaka aminay ary misy olona avy any Majunga miresaka aminay. Dia efa noteneninay hoe manaova ihany koa nareo analyse prise de sang any amin'ny Institut Pasteur. Tsara ho marihana fa Institut Pasteur dia afaka mahita ny intoxication amin'ny alalan'ny sakafo izay alefa any fa noho ny antony tsy fantatsika dia tsy nalefan'ny fanjakana tany ny analyse nataon'zareo. Dikan'izay izany dia azon'zareo tany Ambositra sy tany Majunga tsara na dia mbola izao ara ny mandefa ny mandeha any amin'ny Institut Pasteur dia manao an'izay prise de sang izay mba hahafahana manao analyse sanguine amin'ny izy ireo. Inona ny antidote raha ohatra ka botulisme io dia antibotulique no no fanafody antidote raha ohatra ka methanol ilay izy dia misy antidote ihany koa io methanol io ary mila hohanina avy hatrany ilay izy ka na efa sitrana ara ilay olona apparemment dia mbola afaka manao foana an'ilay antidote, mbola afaka manao foana an'ilay traitement mba tsy hampisy an'ilay séquelle mandrakizay ao amin'ny vatan'ilay olona dia mety ho insuffisance rénale chronique mety hahafaty anazy na fahapotehan'ny atiny any aoriana kely. Iza ireo orinasa karana impliqué amin'ilay menaka? Iza ary itony olona miantso itony? Non, mbola tsy afaka mandray azafady. Araka ny teneniko teo dia misy orinasa ITA izay manao raffinage na rafindrihana menaka ao amin'i Madagasikara dia akaiky ny fitondrana io orinasa io dia tsy sahan'zareo mihitsy ny manao analyse ara-dalàna ny menaka ao aminy fa ho ataontsika analyse izany menaka izany ary ny antsika tsy tsy mitanila. Marina ve fa sipan'izany maramila manamboninahitra izany i Fenohasina ankoatra ny sipan'ny minisitra ankoatra ny maha sipan'ny minisitry ny jeunesse et sport azy? Tsika tsy miditra amin'ilay vie privée any fa anisan'ny feo nandeha teo izany, anisan'ny zavatra nolazainy tamin'ireo namany izany hoe manana papasôsy olona ambony ao amin'ny gendarmerie izy ary manana papasôsy minisitra ihany koa. Ny intérêt ahafantarantsika an'izay resaka papasôsy izay an, tsy resaka fidirana vie privée akory an, fa ny hoe inona no mahatonga ny Fenohasina arovana mafy ohatran'io dia noho ny noho ny fiantraitana anazy, noho ny fiarovan'ireo mpampasôsin'ireo ny tenany dia arovany ilay olona sao dia tratry ny enquête dia tonga any aminazy ilay izy, izay fahitako an'ilay izy. Ankoatra an'izay an, tsy normal ihany koa ny fanomezana azony raha ohatra izany hoe nahazo tomobile, fiara, cadeau izay izy dia hoe inona marina ny anton'io fiara nomena azy io? Cadeau ve sa inona? Cadeau sa karama? Rehefa nanao ny investigation anay koa izahay dia nahita fa misy misy d'accord misy caméra ao amin'io toerana io dia rehefa jerevana ny caméra dia misy toerana anankiefatra, izany hoe misy anankiefatra ilay caméra au moins, iray ao anaty salle, anankiroa ao anaty salle avy ato amin'ny ilany sy avy ato amin'ny ilany, dia iray avy ary amin'ny tokotany, dia iray aty ivelan'ny vavahady fidirana. Dia ny iray mahazo an'ilay tokotany iray manontolo eo amin'ilay espace. Dia milaza, milaza izany ny Milaza ny ny olona izay manao témoignage aty aminay aty hoe azo jerena ireo caméra ireo ahafantarana ny olona izay niditra sy nivoaka teo ary ahitana ihany koa raha iza no nanatitra an'ilay quatre quatre teo ary inona ilay ilay fiara dia aiza io fiara io. Izay moa izany an fanontaniana izay tsy afaka ho valiako satria izaho tsy any an-toerana ary tsy aty amiko no mipetraka ilay fiara Dia tsy ho voavaliko izay fanontaniana fa aiza ilay fiara? Any amin'ny fianakavian'i Fenohasina izany izao no tokony hametrahana an'izay ary hoe ahoana no mahatonga an'ilay olona nanome an'ilay fiara tsy natao fanadihadiana? Eo ilay mahatonga anà miteny hoe iray amin'ireo mpampasôsy izay any Fenohasina no nanome an'io fiara io dia mba tsy hanadihadiana an'azy hoe ahoana no nahatonga an'io fanomezana fiara io dia Arovana mafy i Fenohasina tsy atao fanadihadiana. Tsara marihana amintsika izao fa ny alatsinainy lasa teo dia nilaza ny tao amin'ny fitsarana, nilaza ny fitsarana fa ho atao fanadihadiana ny alatsinainy i Fenohasina. Ka nilaza ny dokoterany fa efa mazaka, efa ara-dalà, efa ara-dalàna ny fahasalamany ka afaka mandeha eny izy. Niandry tsika hatramin'ny 9 alina hatramin'ny 10 alina tsy tonga teny amin'ny tsy teny tsy tonga teny fe eny Fiadanana i Fenohasina. Ny mpanao gazety rehetra niandry teny nody maina ary nilaza daholo fa tsy tonga teny izy. Avy eo tsika vao nahita tamin'ny télé ny ampitson'iny hoe nilaza ny brigade criminelle sy ny tvm hoe ah efa vita tamin'ny omaly hariva teny teny amin'ny HJRA indray ny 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 inona moa ity ny enquête ny Fenohasina dia gaga ianao hoe fa angaha moa hoe hoe tsy afaka mivoaka indray izy nahoana ny hoe any amin'ny HJRA no natao ny ny enquête fa tsy hoe any Fiadanana. Dia tonga ny talata dia hoe tonga dia atao ho atao ho atao inona moa ity ho atao déferment androany ry zareo. Tsy nisy nahita Maman Fenohasina déféré tany amin'ny parquet na ny mpitory na ny mpanao gazety na ny avocat, tsisy olona nahita an'izany. Dia avy eo an, Nandeha ny larobia omaly izany dia hoe ho ampanantsoina daholo indray, omaly koa mbola tsy tao izy, dia androany an, mbola nanaraka izahay hoe tonga tao ve izy satria nampanantsoina tany daholo indray ny mpitory an, dia mbola tsy tao ihany koa, mbola tsy tao ihany koa Fenohasina. Eo izany tsika dia manontany tena hoe fa maninona no tsy deferena any amin'ny parquet i Fenohasina? Izay koa izany anisan'ny fanontaniana mipetraka tato hoe fa maninona izy ny no tsy mipoitra any amin'ny fitsarana? Satria misy misy baiko midina avy any amin'ny procureur général, avy any amin'ny ministre, avy any amin'ny présidence, avy any amin'ny gouvernement milaza hoe. Aza atao ny fanenjehana an'i Fenohasina. Tsy atao izany ny poursuite pénale contre an'i Fenohasina. Inona ny antony? Fa maninona i Fenohasina no tsy ho enjehana? Araky ny teneniko an, zay zany mbola tsy niteny areo hoe fanahiny sa tsy fanahiny ilay izy an, fa minimum, minimum dia homicide involontaire. Izany homicide involontaire izany an, raha ohatra ka hoe atao ataontsika hoe anaovantsika similitude dia mitondra tomobile ianao an dia nandona olona ka maty iny olona iny an, dia homicide involontaire izay. Na hoe Naninona moa ity? Na ohatra hoe nanamboatra trano ianao an, ka nirodana ilay trano an, dia nianjera tamin'olona dia maty ilay olona. Dia tsy hiteny ianao hoe ah za angaha no nampianjera an'ilay trano, ahoana za angaha no nieritreritra hoe iny olona iny no ho ao ambanin'ilay trano, fa maty ilay olona dia ianao no responsable. Ny mikasika an'ity anniversaire ity, raha ohatra izany hoe ataontsika hoe espace, ohatra hoe ataontsika hoe restaurant io an, na gargotte na ohatran'izany, nanome sakafo olona, na vidiana na na ataoko hoe nandoa vola izany ireo sakafo ireo mpisakafo tao ireo an, ka narary ry zareo an, dia responsable ilay hotely nandroso ny sakafo. Ny tamin'ity hitantsika tsara ny vidéo izay naparitako teto, nanontaniana Mama Fenohasina iza ny traiteur isan-karazany ny vahiny. Niteny izy hoe anankiroa ny traiteur, niteny izy hoe Ah izahay ihany no nanao sakafo an fa ny nividy sakafo teo amin'ny Facebook izahay. Namaly izy hoe ah finalement nisy olona nividananay composé tery dia nisy olona tao amin'ny Facebook nividananay an dia nisy olona niranay nahandro sakafo. Inona izany no tena marina? Hatreto izany dia lasa non identifiable exactement le traiteur fa izay no ilana ny fanadihadiana ny maman'i Fenohasina en tant que premier responsable miaraka amin'i Fenohasina, inona marina no antony ni-inviter-nareo olona marobe tsy misy tsy fantatrareo akory? Inona marina ny antony ni-inviter-nareo olona ka ilazanareo ho eto daholo na ny namanareo arany dia ho eto amin'ilay anniversaire? Inona ny anton'ilay fanangonana olona be dia be ohatr'izay? Normalement ianao rehefa manao anniversaire zany an, dia manasa olona izay fantatrao ihany, restreint fa tsy hoe ho eto ihany koa izay olona rehetra fantatrareo, namanareo, alefaso ao daholo. Faharoa, mila atao fanadihadiana koa izy ireo an, hoe inona Inona ny tena nitranga? Nisakafo izy sa tsy nisakafo? Ary maninona Mama Fenohasina tsy nihinana tamin'ilay sakafo? Maninona i Fenohasina tsy nihinana tamin'ilay sakafo? Nefa nisy fianakavian-dry zareo hafa nihinana tamin'ilay sakafo an, maty. Nisy misy fianakaviana ange maty, misy cousin cousine ny maty. Dia Maman'i Fenohasina niteny hoe nisy ankizy lahy zatovo 15 ans nitsaingotsaingoka moa sa ahoana moa nanandrakandrana hozy izy tamin'ilay sakafo an, dia avy eo izy tonga dia narary an, dia rehefa nidina teny amin'ny hopitaly izy an, teny an-dalana izy dia maty. Vao hita izany an tao anatiny ta nandritry ny dans la journée hoe nisy olona nanandrana tamin'ilay sakafo an, dia avy eo izy narary an, dia avy eo maty dia naninona i maman'i Fenohasina tsy tonga dia niteny hoe reto sao dia misy problème ity sakafo ity an, ka sao dia tsy tokony omena an'ilay olona intsony. Izay zavatra izay izany atao hoe négligence, inattention, imprudence, violation de la loi. Izany rehetra rehetra izany no atao hoe homicide involontaire. Izay hoa minimum an. Ny eo anelanelan'izay dia mety hoe homicide volontaire na atao hoe assassinat, famonoan'olona an-kitsirano. Raha ohatra ka nisy préméditation ilay izy an, izany hoe fa- préparation, misy izany ny atao hoe tazana ohatr'izao ilay olona dia tonga dia ndraso ity tonga dia vonoiko eto. Tsisy pré- préméditation izay fa tonga dia hoe instantané an, tonga dia nisy niady teo an dia maty ilay olona. Fa misy ny fanomanana mialoha, ny karakarana sakafo dia natao an'izao ilay sakafo, natao an'izao ilay izy, nangonina ilay olona mba ho be dia be dia raha izay ilay izy dia homicide volontaire assas avec préméditation na assassinat avec préméditation ny anarany, circonstance aggravante. Izay izany ny antony hanenjena an'i Fenohasina. Raha mi-insiste izany ny fanjakana hoe empoisonnement io dia i Fenohasina sy ny mamany mihitsy no responsable voalohany indrindra. Raha botulisme io dia mbola responsable ihany zareo fa minimum homicide involontaire. Raha ohatra ka au méthanol io dia mbola responsable ihany koa zareo fa miampy ireo izay nahatonga an'ilay méthanol ao anatin'ny sakafo dia responsable ihany koa. Ka raha tia ka le menaka no misy méthanol nahatonga an'io empoisonnement au méthanol io dia responsable ny fanjakana sy ny mpanao rafindrian'le menaka. Zay zany ny ataontsika hoe répartition de responsabilité amin'ity zavatra ity. Rehefa miteny aho hoe fanjakana dia mazava tsara. Ministère ny commerce izay mi-autoriser ny le menaka. Ministère ny commerce izay tsy manao ny asany manao contrôle sanitaire amin'ireo menaka. Ministère ny commerce izay manome faux certificat de consommabilité an'ireo produit nefa tsy consommable akory le izy, izany hoe impropre à la consommation, tokony ahafaty, tsy azo hohanina. Ministère ny santé izay miray tsikombakomba tsy mitady tsy mitady ny Tsy mitady ny antony mazava ny inona moa izany ny prise de prise de sang ny ny prélèvement rehetra izay tokony natao amin'ireo ankizy 50, ankizy 50 nanatrika ny invitation ary ny fianakavian-dry zareo izay nihinana tany an-trano mihoatra an'izay, izany hoe any amin'ny 70 mahery na mihoatra any mihitsy izany ny olona izay victime tamin'ity zavatra ity, dia nefa tsy natao analyse, tsy nanaovana examen Inona marina no intoxication nahazo an'zareo? Non assistance à personne en danger zany. Ary misy finiavana mihitsy le izy tsy hanaovana anazy. Ahoana moa olona 30 mahery ny maty, 25 marary, olona mbola ankoatra an'izay ny maty any ambadika any ary mbola misy marary any ambadika any dia tsy mba farafaharatsiny 10, 20, 15 no ataonao prélèvement fa maninona no anankiroa fotsiny? Dia milaza ihany koa, ito izany tena important be hiverenako, milaza ny fanjakana hoe, Milaza ny fanjakana hoe ho raisinay an-tanana manontolo ny fitsaboana sy ny fikarakarana an'ireo marary. Milaza amiko eto daholo ny marary retraretra fa tsisy fanafody gratuit izany tao amin'ny HJRA. Ny hospitalisation fotsiny angamba no gratuit Dia ny oxygène, iny ary mbola ho anontaniako tsara hoe mandoa vola sa tsia nareo amin'ny oxygène. Fa isaky ny mandeha manao prescription ana fanafody ny dokotera dia soratany eo amin'ny carnet ilay izy hoe ity indray ilay fanafody vidiana, vidiana dia andana vidio ilay izy. Ka inona ny maha gratuit an'izany, inona ny fandraisana an-tanana ataon'ny fanjakana an'izany. Dia mandritry ny iray volana ilay olona marary ao, ny sasany iray volana, ny sasany deux semaines, ny sasany trois semaines, ny sasany maty tao ihany. Dia mamoaka vola tsy ankijanona ireo fianakaviana ireo dia amin'izao tsika miteny izao an, lany fatotra amam-pondrana moa filazana azy. Iny moa izany ilay lazaintsika teo hoe mila manao cagnotte. Za tsy nihazakazaka mihitsy hanao an'io cagnotte io an, fa tena hoe mandinika ambony ambany an, inona daholo ny zavatra ilana vola hanampiana an'ireo fianakaviana ireo an, izay tsika vao hanokatra an'io cagnotte io. Satria za niteny amin zareo hoe raha mbola mamoaka vola sy ny zavatra rehetra rehetra nareo an dia alaivo daholo ny facture dia ho hitantsika eo hoe ahoana ny fomba hanaovana anazy. Dikan'izay zany an, eto aho dia miteny an, rehefa vita ity vidéo ity an, dia hanokatra cagnotte isika handraisan'ny olona rehetrarehetra anjara mba hitondranareo ny anjara birikinareo hanampiana an'ireo famille na manana maty ataontsika foa-dranomaso na manana marary ataontsika fitsaboana na izay mbola mieritreritra hanao analyse sy prélèvement hijerena inona marina nahatonga ilay intoxication hanampiantsika an'ireo marary ireo satria na manao scanner indray mandeha raha ao Madagasikara raha tsy diso aho 500 000 ariary manao an'ilay prélèvement sanguin io an dia efa tsy haiko intsony hoe ohatrinona any amin'ny Institut Pasteur mbola ho anontaniantsika an'le le victime zany. Tsy misy zavatra gratuit tao, tsy misy zavatra gratuit ary ao daholo ny liste ny fanafody. Rehefa natao an, nojerena koa hoe inona ireo fanafody an, dia tsy misy antidote. Tsy misy antidote na intoxication zany fa antibiotique be dia be. Tsy hay intsony na antibiotique afaka miaraka na tsy afaka miaraka. Dia eo izany ianao manontany hoe aty andafy aty an, tena hoe ferana, ferana, ferana hoe izao andro fotsiny an no mihinana antibiotique entre cinq jours à dix jours izay. Fa ao amin'ity Ao amin'ity ao amin'ity hopitaly ity izany dia andro maromaro mandritry ny iray volana maninitra atao antibiotique ilay olona ary rehefa jerena ilay antibiotique omena an'i zareo dia mbola misy plus nocif izany hoe mbola manimba kokoa an'ilay olona noho ilay aretina. Dia eo izany ianao gaga hoe omena fanafody mahafaty indray koa ireto olona ireto Fa tsy le tena antidote n'le fa le le aretina mahazo anazy satria manao fitsaboana au pif ve zareo? Marary ny atiny omeo an'ity, marary ny vavony omeo an'ity, marary ny masony omeo an'ity, tsy mahita ny masony omeo an'ity, sempotra izy omeo an'ity, miakatra ny tension-ny omeo. Nefa le toxine Le toxine izay mampaha-nahatonga an'ilay intoxication no tokony identifier-na dia misy antitoxine mampijanona an'ireo symptômes rehetrarehetra ireo an, dia vita ilay izy an, dia avy eo an ahena ilay quantité-na fanafody. Dikan'izay izany an, eo ihany, izay ilay mahatonga anah miteny hoe responsabilité an'ny ministère an'ny santé koa etsy andaniny. Za zany eto mbola tsy miteny hoe ahoana tsara fandehan'ireto dokotera ireto an, fa ireo dokotera ireo dia mandray baiko, izao ny baiko, Aza atao analyse any amin'ny institut pasteur ireo olona eo. Eny tompoko dia tsy atao ilay olona. Tsy mahazo atao an'izao ireo olona eo. Eny tompoko dia tsy atao ilay olona. Efa hoe gratuit daholo le fitsaboana. Maninona ilay dokotera tsy mangataka any amin'ny ministère ny santé, any amin'ny Andry Rajoelina, any amin'ny primature, any amin'ny Papasosy, any amin'ny rehetrarehetra izay manome baiko anazy any hoe Andefaso zao carton ana fanafody ohatr'izao zay a, hitsaboana an'le olona, reto daholo ny liste ny fanafody prescrivevanay ato a, de mba aterina aty ireo a isan'andro isan'andro isan'andro. Maninona zareo tsy manao an'izay? Fa de le olona mianto-tena, miantoka couche tsy haiko a, satria olon-dehibe daholo ireo a, tsy mahahetsika dans le coma ny ankabiazany a, de Asiana couche soloina isaky ny mihetsika isaky ny feno. Itondrana rano minimum trois litres, telo tavoahangy, telo tavoahangina un litre et demi isan'andro, isan'andro, isan'andro. Ny sakafon'ny mpiambina, ny mpiambina marary io lazaiko io, ny mouchoir, lingette, ny zavatra pitsopitsony madinidinika ilaina ao amin'ny hopitaly, izany rehetra rehetra izany andoavana vola. Maninona tsy ny fournissevan'ny fanjakana, maninona raha tonga dia nanatitra couche iray conteneur tao zareo, nanatitra rano amina bonbonne omena folofolo isaky ny marary isan-kerinandro ry zareo, maninona tsy natao an'izany fa maninona ireo marary ireo indray mbola namorona ny tsy misy, ireo anie tsy hoe marary izy dia lasa namboly vola e! Za avy eo izy manana maty après quatre semaines, trois semaines nitsabo ny zanany ny fianakaviany tao maty ny vola lany, tsisy raisina intsony, tsisy raisina intsony. Dia inona amin'izay ilay hoe gratuit? Nareo izay mijery an'le fanazavan'i Andry Rajoelina any ambadika any mety efa vita izay, tsy haiko na mbola tsy vita. Apetraho aminazy izay fanontaniana izay. Inona ilay lazainao fa gratuit fa tsisy zavatra gratuit ao. Avy eo, mandeha indray tsika. Firy ny tena invité tonga tao? Tsy voavaliko izay an, satria za tsy tany ary za koa tsy tany fa ny fantatra dia hoe eo amin'ny 50 eo ny isan'ny olona tao an, dia ankoatran'izay 50 izay an dia misy ny olona izay nihinana tany an-tranony satria nitondran'ilay invité sakafo ny fianakaviany. Ny tany amin'ny province diversion ve sa vokatry ny produit lany daty? Io ilay lazaiko hoe Mila manao analyse koa ny any amin'ny faritany ahafantarana hoe intoxication ana botulisme ve sa intoxication ana produit lany daty na intoxication ana menaka no nahazo an'zareo. Tsy hoe tsy resahana le izy a fa ry zareo hono no tsy miresaka dia tsy fantatra fa efa misy en contact aminay moa zareo zao an dia ho resahana hoe inona no atao. Fa hatreto an, lazaiko hoe na ny olona ni-organiser ny fetin'zareo raha misy maty an Dia iza moa no toriana eo? Iza no toriana? Ilay olona maty? Euh... Mikasika an'ireo olona voatazona hoe inona inona marina no mahatonga an'ireo olona ireo voatazona. Dia izao izany ny fandehany araka ilay noteneniko iny an, nisy olona anankiray atao hoe Clarisse izay havan'i Fenohasina sy ny mamany, ny rohim-pihavanana tsy haiko exactement. Anisany nantsoina izy hikarakara sakafo tao an-dakozia ary anisany nihinana tamin'ilay sakafo dia narary. Izy tsy nahafantatra hoe ny olona rehetra rehetra tao koa anie ka narary fa izy efa lasa dia tany izy nitady nitady olona nitsabo anazy an dia io le ramatoa hoe mama rabe io an natoron'olona anazy an dia nitsabo anazy an dia sitrana izy nanome tsy fantatro nomeny nomeny fanafody tambavy tsy fantatro dia sitrana dia rehefa sitrana izy an dia hoe ianao zany an anisan'ny sitrana ianao zany ny anisan'ny nanao an'ilay poizina tao. Za tsy nahita an'le enregistrement milaza hoe izy no niteny hoe afafazo any akia! Za tsy nahita an'izay, za tsy nahita an'izany message zany ary tsy haintsika ny fahamarinan'izany fa honohono. Ny zavatra misy dia zao, ilay hoe Mama Rabe dia nampisamborina, dia rehefa nisamborina izy dia naka avocat izy fa tsy natrehan'ny avocat-ny ny famotorana azy. Tsara fantarina an, zao zavatra teneniko anareo, rehefa ianao voasambotra na arrêté dia tsy maintsy itenena ianao hoe ianao dia manan-jo haka avocat na haka olona hanatrika ny famotorana anao an, mba hisy manatrika izany ilay famotorana, izay ny atao hoe article 53 droit de la défense et droit d'être assisté par un avocat. Raha ohatra ianao izany an, olona toriana. Ka afaka miteny ianao hoe non za mbola tsy manana avocat dia afaka ataonareo fanadihadiana. Na miteny ianao hoe aa za mangataka hisy olona hi-assister anah eo an, na mangataka za hiantso ny avocat-ko an hi-assister anah eo an, dia tsy azo atao an le enquête raha tsy eo le avocat-ny, raha tsy eo le olona izay angatahany hanatrika anazy eo. Satria inona ny antony? Misy olona rehefa adihadiana irery ohatran'io an, dia forcer-na hanaiky, anaovana aveu extorqué. Dia ity ilay mama Rabe ity hono an, lazaina fa nanaiky izy, fa izao no lazainy tao amin'ny juge d'instruction, za dia nampidarohana, nidarohan'ny gendarme sy nidarohany, nampidarohana an'ilay Clarisse. Ilay Clarisse izay nitsaboiny an, nirahan'ny gendarme, ndana iny, ianao an tsy maintsy midaroka anazy, dia nalaina koa ny zanany an, nalaina ny samborina dia hogadrainay koa ny zanakao an, raha ohatra ianao ka tsy miaiky hoe ianao no nanao an'io. nanome poizina an'ireo olona ireo satria nefa izy tsy malala na iza na iza no tao amin'le anniversaire, tsy fantany hoe iza ny tompon'ny anniversaire, tsy fantany hoe iza ny olona invité, tsy fantany akory hoe aiza le anniversaire. Izay zany ny zavatra any anaty dossier any, ao amin'ny enquête préliminaire izy lazain'ny procureur hoe niaiky izy, any amin'ny doyen des juges izy milaza hoe za tompoko dia noterena an. hanao sonia an'io PV efa vita soratra io aho voalaza hoe tonga tao amiko i Clarisse nangataka hoe omeo fanafody mamparary kibo. Dia iny fanafody iny no nentiny tany dia nomeny an'ireo olona ireo dia nahafaty an'ilay olona. Izany hono ilay izy. Nefa tsy izay no zavatra mitranga. Eto izany dia raha eo anatrehan'ny lalàna sy ny fitsarana izany izany PV teo amin'ny enquête préliminaire izany dia atao hoe ay lopaty aho. Miala tsiny vetivetiky. Izay no atao hoe violation an'le article 53 io an dia tsy maintsy tsy maintsy esorina le PV an dia averina indray. Manana avocat le olona, maninona ny avocat no tsy nampanantsoina rehefa natao enquête izy? Dia iny izany tsy azontsika inoana satria hatreto araka ny teneniko an, maninona i Fenohasina izay premier responsable sy ny mamany izay premier atao hoe premier pluriel izany hoe première responsable izy mianaka no tsy atao enquête mihitsy nefa anie ny mamany koa anie ka tsy marary e! Lazaina hoe garde à vue mandrak'ity ny andrano tsy déféré en parquet fa maninona? Dikan'izay izany misy zavatra mampiahiahy ao, ary indrindra indrindra ilay baiko midina avy any amin'ny parquet général, avy any amin'ny ministera, avy any amin'ny présidence, avy any amin'ny gouvernement hoe aza enjehina i Fenohasina, aza anaovana poursuite Fenohasina, tsy normal izany. Nefa ny jerevo nanaovan'ny zareo an'ilay pasiteran'ny fjkm hoe Nilaza namoaka teo amin'ny publication ny zavatra efa henony sy hitany teo amin'ny Facebook fa tsy hoe izy no namorona an'ilay izy voalohany, milaza hoe io ilay papa saosy io hono izany ilay papa saosy ary mampitandrina sady mananatra ny tanora amin'izao izy hoe io fanaovana papa saosy io dia ampidi-kizo anareo satria misy amin'ireny papa saosy ireny maka zatovovavy ho ampidiriny ao anatin'ny clan satanika. Dia ao anatin'iny clan iny ianao an no manaonao foana satria ampanaovin zareo sorona, ampamonoany olona, dia tsy mahalala akoriny ianao hoe hay moa izay izany ny vidin'ity zavatra be dia be luxe sy ianao mieritreritra hoe vidin'ny vata-tenanao ilay nomena anao kay ilay izy an takalom-patsa vidim-pihinanana tamin'ny sorona izay nataonao. Izay anie ny zavatra notenenin'ilay pasitera, tonga dia nanohitohina Tonga dia nanohitohina ny fitondrana ny zavatra notenenin'ny pasitera, dia nasaina nifona izy hoe mi, tsy maintsy mifona ianao an, raha tsy izay ianao dia MD. Dia lasa ilay pasitera nanao fifonana extorqué, ohatran'ny avy eo mifona amin'ny le papa saosy aho izany an, dia mifona amin'i i Andry Rajoelina. Fa maninona i Andry Rajoelina mi se sentir concerné amin'ilay déclaration an'ilay le pasitera? Any izany no eritreretintsika hoe fa maninona misy idiran'i Andry Rajoelina angaha io resaka io? Maninona izy no milaza fa atteinte à la sûreté de l'Etat ka mifona aminy ilay pasitera izay toriany, lasa mitory koa izany Andry Rajoelina mitory an'ilay pasitera nefa anie ilay pasitera tsy niresaka an'i Andry Rajoelina mihitsy fa ilay papa saosy no resahany. Dikan'izay misy idiran'ny fitondram-panjakana io fahafatesan'olona io. Za moa zany efa miteny foana hoe ankoatra ny cause scientifique nahatonga ny intoxication alimentaire zay ao anatin'ny analyse ihany no ahafantarana an'izany, sao dia mba misy antony hafa ihany koa toy ny hoe fanaovana sorona an'ireo zatovo malagasy mba hitazoman'zareo ny fitondrana satria haintsika ihany fa olona midara Tsisy ilavana azy no mitondra antsika olona diabolique sy demoniaque, miala tsiny aho izay tsy mahazaka an'izany zavatra teneniko izany fa izany daholo no mandalo ato anatin'ny saina. Isaky ny mitady hihozongozona ny sezan'ny zareo dia tsy maintsy misy faty olona mikararana ao Madagasikara misy ifandraisany amin'ny zavatra ataon'zareo noho ny fanompoan-tsampy ataony. Fa zany tsy manakana ahafantarana hoe inona exactement ny motif scientifique nahatonga ny fahafatesana sy fahararian'ireo olona ireo. Tohizantsika ihany. Maninona no rehefa rehefa olona hafa no nisy mamono amin'ny fomba feno habibiana na fanolanana dia misy autopsie ilay izy fa maninona ny tao Ambohimalaza no tsisy autopsie? Fanontaniana apetrakitsika amin'ny procureur izany zavatra izany sy ny doyen des juges sy ny gendarmerie izay saisie amin'io affaire io, maninona no tsy nangataka réquisition pour autopsie ianareo amin'ireo olona maty be dia be ireo nanomboka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany? Izany koa dia ataontsika hoe finiavana hanafina ny marina. Satria raha hita ao anatin'ny autopsie hoe inona daholo ny zavatra ao anatin'ny vatan'ilay olona dia mety hita ao hoe inona ilay toxine nahafaty anazy. Izay ny antony tsy anaovan'zareo autopsie. Tsisy mihitsy ny naray ara natao autopsie ary ny fianakavian'ireo maty nisy nangataka atao autopsie dia nilava zareo. Mamaky an'ilay fanontaniana ihany aho an. Maninona hono tsy ataon'ny fanjakana laharam-pahamehana ny santé? Ity angamba no tokony napetraka tao amin'ilay en direct ny i Andry Rajoelina fa maninona no tsy ataonao laharam-pahamehana ny santé? Satria tsy misy laharam-pahamehana mihitsy io fanjakana io ary ny santé indrindra indrindra no dernier de leur souci satria izy rehefa mitsabo tena dia mandeha any ivelany vao mikohaka izy dia manao evacuation sanitaire eo La Réunion na eo Maurice raha voan'ny tazo izy dia tonga dia any Inde raha ohatra izy ka voan'ny intoxication alimentaire na ohatr'izany dia tonga dia aty Frantsa. Dikan'izay tsisy irarahiany ny fahasalaman'ny Malagasy dia tsy ataony laharam-pahamehana. Fa raha ohatra izy ka manamboatra hopitaly izay tsy tena manara-penitra akory dia ahafahany mame marché an-dry Hery Rasoamaromaka sy ny namany retraretra fotsiny ilay hopitaly fa tsisy irarahiana an'ilay fitsaboana. Ary anisan'izany ny tsy fanaovany laharam-pahamehana fanomezana fitaovana sy fanafody ary fanatsarana ny cadre iasan'ireo dokotera amin'ny hopitalim-panjakana, tsy misy na fonds de roulement na budget ary. Raha ohatra ve ka atao analyse ilay menaka toxique possible ny ahitana ny singa nahafaty an'ireo olona ireo? Eny tompoko ary izay indrindra ny anisany zavatra ho ataonay manaraka dia ny hanao analyse ny menaka ao Madagasikara. Iny indray ataonay aty andafy ilay izy fa ho alefa ny menaka. Inona ny sazy miandry an'i Fenohasina raha ohatra ka homicide involontaire dia entre deux à cinq ans ny saziny. Raha ohatra ka assassinat dia travaux forcés à perpétuité ny saziny. Ho an'ny fanjakana dia mitovy amin'izay ihany koa. Fa maninona ny olona no mieritreritra hoe arovan'ny fanjakana i Fenohasina? Satria hita be mihitsy ny hoe arovana izy. Voalohany indrindra aloha olona tsy marary izy an dia nampidirina hopitaly. Dia rehefa avy eo an tsy haiko izay aretina noforonina taminazy tao an fa dia mody nasiana soins be dia be izy. Ary avy eo an nafindra efitrano Dia asiana garde du corps mpiambina. Tsy hoe mpiambina pénitencier miambina ohatry ny gadra misy miambina fa garde du corps no miambina anazy. Dia avy eo an, efa misy olona mitory izy an, raha normalement tsy mila fitoriana akory izy dia tokony tonga dia mise en cause niaraka tamin'ireo olona anankitelo izay migadra any Antanimora ary tokony efa déclaré placé sous mandat de dépôt ry zareo na dia ao amin'ny hopitaly ara dia miandry ny fahasitranana izy dia miditra any Antanimora kanefa noho ny fiarovan'ny fanjakana azy dia mahazo baiko mihitsy ny fitsarana hoe aza inculpena i Fenohasina izany hoe tsy ho melohana izany Fenohasina tsy ekentsika izany e. Tokony jerena haingana ny aretina mba hijerena ny antidote, izany foana no naverimberiko depuis le 14 juin, 14, 15, 16 isan'andro isan'andro, ataovy haingana ny analyse, inona valin'ny analyse ahafahana mi-identifier inona le aretina ahafahana manome an'le antidote. Inona ny antony tsy hanaovan'ny fanjakana evasana ireo marary? Satria tsisy irarahian'ny fanjakana ny ain'ireo Malagasy dia tsy hanao evasana an'io izy. Ny manao evasana dia efa saika nataonay ilay izy. Raha ohatra ka moramora nanao an'io an dia nataonay. Fa tsara fantatrareo fa niezaka zany izahay nanao nanontany ny Maurice na La Réunion hoe ohatrinona ny mandray marary anankiray atao Evasana avy any Madagasikara dia ankoatra ny fitaterana anazy sy fomba fitondrana anazy ary ny olona izay hiambina anazy eny amin'ny hopitaly dia 25 000 euros ny olona anankiray. Izay izany ny vola aloanao caution. Dia ankoatran'izay mety mbola misy fitsaboana hafa. Tsoriko aminareo fa tsy manana an'izany izahay aty amin'ny diaspora ary tsisy olona toa dia hanana an'izany ho raisina eo an, tamin'iny fotoana iny moa teo amin'ny 11 sa 12 teo ny mbola marary an, amin'izao tsika miteny izao anankiefatra sisa ny marary an, anankiray dans le coma, anankitelo an efa velona fa mbola manaraka fitsaboana, anaky ireo izany ao amin'ny hopitaly, dia anakiroa aty ivelany no fantatray hoe marary mbola manaraka fitsaboana izay mifandray aminay fa ny marary mbola manaraka fitsaboana izay tsy mifandray aminay dia mbola ankoatran'ireo. Donc izany noho ny coût an'ilay izy dia tsy tsy afaka manao izahay dia nefa ny fanjakana izay tokony hanao anazy tsisy dikany amin'ny fanjakana izany 25 000 euros izany na mbola ho ataony daholo ara ny ny folo na ny 50. Vitany izany. Volantsika ao amin'ny fanjakana amina millions d'euros vitany izany raha ataony. Manana ny avion afaka mitondra an'izany ny fanjakana, vitany izany. Fa maninona no tsy ataony? Satria tsy laharam-pahamehana ho azy ny fanavotana ny ain'ny vahoaka malagasy. Ary vao maika arany ataony izay hahafaty an'ireo olona ireo. Misy miteny foana ato hoe mangataka vidéo tena izy dia tsy haiko inona ilay vidéo tena izy angatahan zareo fa tsy haiko tsy satria izay manko tsy maka vidéo en feno hasina dia tsy haiko hoe inona ilay vidéo tena izy. Amin'ilay ao Ambohimalaza fantatry ny dokotera mitsabo ve ilay lazaina fa poizina nahafaty sa tsia? Ary raha fantany dia oviana no nahafantarana anazy dia inona ny traitement natao? Io izany dia angatahantsika amin'ny dokotera ihany koa hoe efa notenenina aminareo dokotera ve hoe inona ny valin'ilay analyse rehefa nataon'ny ministère ny santé ilay analyse dia nahazo valiny izy hoe inona ilay poizina mahery vaika dia inona ny antidote nataonareo? Mila valiny izahay vahoaka malagasy. Inona ny fanafody nomenareo an'ireo marary par rapport amin'izay fahafantaranareo an'izay inona le poizina mahery vaika ary inona ny antidote nomena azy. Rehefa tsy mamaly an'izay nareo dia miray tsikombakomba amin'ny fanafenana ny marina. Izay ilay lazaiko hoe mandray baiko manao eny tompoko fotsiny. Miverina foana moa ny hoe aiza aiza Fenohasina fa iny efa nivaliantsika teo. Inona ny tombontsoan'izay nanampoizina teny Ambohimalaza? I Fenohasina no ahafantarantsika an'izany satria za tena miteny hoe raha izy no atao enquête dia tokony apetraka aminazy izany fanontaniana izany, iza no manan-tombotsoa? Fa hatreto izany à qui profite le crime? Maninona no arovan'ny fanjakana Fenohasina ary maninona no sakanan'ny fanjakana ny fanaovana analyse ao amin'ny Institut Pasteur nefa ny Institut Pasteur dia afaka manao an'izany rehetra rehetra izany ary raha ohatra ka rà no atao analyse dia tsy maintsy eo an-toerana no atao ilay izy na farafaharatsiny eo La Réunion sy Maurice fa tsy aty Strasbourg satria araka ny teneniko ny prélèvement sanguin dia adiny 12 aoriana ny prélèvement ihany no afaka atao analyse raha tsy izany dia tsisy n'inon'inona hitanao eo intsony. Afaka afaka mila autorisation ve raha ohatra olona maromaro handeha ho any amin'ny hopitaly haka ireo fianakaviana manana marary hanotrona ny collectif de victimes eny Anosy? Tsy fantatro re tompoko fa anontanio ihany an, dia mangalà autorisation amin'ny hopitaly an, dia mandeha any fa tokony tsisy olana izany. Misy milaza hoe ity mba fanamarihana mba tiako ho entina fa tsy fanontaniana. Misy ny manely tsaho an, satria tsy avoakan'ny mpitondra ny tena tena marina. Fa raha misy raha mamoaka ny marina ny mpitondra dia tsisy tsaho mandeha. Dia isika koa, isika vahoaka hozy izy ilay mpanao fanamarinana, aoka mba tsy heno ny hevitra ny olona be dia be izay miezaka manakorontana. Satria le miheno an'ilay hevitra be dia be no mahatonga an'ilay fikorontanana fa aoka isika hanaraka izay zavatra resahana dia mijanona amin'izay. Iza ny ao ambadik'ireny famonoan'olona mahatsiravina ireny ary inona no tokony atao? Fieritreretako anazy any dia ny fanjakana ny ao ambadikany matoa izy miaro mafy dia mafy ny ny tsy ahafantarana ny tena nahatonga ny famonoana. Izay? Be dia be angamba no mitovy hevitra amiko. Tsy nanao ny tena asany ve ny tompon'andraikitra tandrify an'ity eo amin'ny fitondrana isan'ambaratongany? Eny tompoko, tena tsy nanao ny asany, na ny tany amin'ny ministeran'ny commerce, ny tao amin'ny ministeran'ny industrie, ny sanitaire, ny any amin'ny ministeran'ny santé ary ny ministeran'ny fitsarana. Dia misy ambaratongany, ny ao amin'ny gendarmerie, ny ao amin'ny parquet, ny any amin'ny instruction. Ny juge d'instruction zao tokony mampanao, tsy mila angatahana akory izany, tokony mampanao autopsie, tokony mampanao prélèvement amin'ireo marary hijerena hoe inona ny intoxication azo ankoatra ny nampanaovin'ny fanjakana, tsy ataony izany. Tokony mampiantso an'ireo vavolombelona retraretra mba henoana ny dossier hoe iza daholo ny manana ho lazaina amin'ity raharaha ity dia mandinika ambony ambany an'ilay izy. Tsy ataony ilay izy. Tsy azoko mihitsy hoe maninona ary. Ny any andafy an, misy cas ana botulisme ohatra, dia tonga dia milaza manao annonce ny fanjakana alefa partout hoe nisy yaourt na crème fraiche zao ny anarany tao amin'ny département zao magasin intermarché na carrefour na leclerc na intel nisy anazy entre ny daty ny zao sy zao dia ilazana ny olona rehetra rehetra fa nisy intoxication botulisme nahitana trace na toxine botulique ireo produit ireo ka dia noho izany mitandrema ianareo avereno aty aza hohanina intsony io crème fraiche io na io yaourt io dia lazain zareo ilay izy raha ohatra hoe misy tranga tena hoe intoxication amina botulisme dia misy an'izany koa dia lazaina hoe tary amin'ny toerana ohatr'izao natao ny analyse natao ny prélèvement dia hita hoe intoxication tamina botulisme ilay izy dia tonga dia izao sy izao no natao an'ireo marary ireo dia ity ny toxine antitoxine nomena anazy dia izao sy izao dia natao ny ny inona moa ity ny relevé na hoe ahoana ny source nahatonga an'ilay intoxication inona ny sakafo nahatonga an'izay dia tonga any hatrany ny enquête-ny. Mangarahara fa ny any amintsika afenina daholo ny zavatra rehetra rehetra. Hisy fanadihadiana ve ny fanapoizinana tany Ambositra, Mahajanga, Toamasina sy ny sisa Izahay hanao fanadihadiana mikasika ny hoe inona ny intoxication nahazo azy zareo, botulisme sa methanol sa zavatra hafa dia ho avoakanay ilay izy fa anjaran'ny zareo mametraka fitoriana na tsia. Izay izany ny mikasika an'iny sy ny olona izay toriana satria araka ny lazaiko hoe raha hitory izy dia soit fanjakana soit izay olona nahatonga an'le le le intoxication. Efa niakatra parquet ve i Fenohasina? Tokony atao fanadihadiana koa Lalatiana satria izy mahafantatra ny zava-nisy araka an'ireny pub nalefany ireny. Amiko hain'olona saropady ka izay rehetra miseho mahafantatra hitrangan-javatra teny dia tokony hiakatra parquet daholo fa ilay fanadihadiana any amin'ny gendarme tsy misy matotra. Zay zany an dia ampafantarina ny doyen des juges d'instruction hoe tokony hampanantsoina koa zany Lalatiana satria izy miseho mahafantatra be an ao anatin'io dossier io an dia tokony ho ampanantsoina koa izy zany. Dia isaky ny manaraka vaovao dia hoe efa mihatsara fahasalaman'ny marary an, zéro isa nivoaka ny hopitaly. Dia tampoka teo an. Misy 19 tonga dia niara-nivoaka ny hopitaly. Iza daholo ireo 19 ireo? Eo izany dia mahagaga antsika tokoa iza daholo ireo an, fa satria tsy nomena ny ny anarany an, fa ny fantatra dia hoe sitrana ry zareo. Nomena antidote ve zareo? Tsia ny valiny satria nisy niresaka taminay an, dia hoe aa tsisy tsisy antidote nomena fa dia hoe nalefa mody fotsiny ohatr'izao. Mbola mitsabo ve ireo? Misy an mbola mitsabo tena avy aty ivelany. Raha feheziko izany an, izay retraretra izay dia un, miandry ny valin'ny analyse isika, miandry ny valin'ny analyse isika izay nataonay aty amin'ny partie anay dia miandry ihany koa ny fanaovana an'ireo analyse ny prélèvement an'ny menaka izay ao Madagasikara dia ho hitantsika eo hoe sanatria misy menaka tsy azo hohanina ve miriaria eran'i Madagasikara. Faharoa manaraka an'izay dia tsy manaiky isika raha tsy miakatra fitsarana i Fenohasina sy ny mamany. Efa misy fitoriana mikasika azy ireo izany. Dikan'izay dia minimum des choses tokony ho samborina izy dia ho entina any amin'ny fitsarana sady efa milaza ny ao amin'ny hopitaly fa efa sitrana izy. Dia faharoa, hanao levée de fonds isika hanampiana an'ireo marary izay mifandray amintsika izay mbola ao anatin'ny fanohizana ny fitsaboana sy fanaovana analyse ary ahafahantsika ihany koa manao an'ireo prélèvement, analyse-n'ireo prélèvement lazaiko hoe prélèvement capillaire ahafahana mahalala hoe inona ny intoxication nahazo an'ireo olona ireo. Dia hanampiantsika an'ireo manana ny mana-manjo ihany koa ary dia ho ataontsika anatin'ny mangarahara tanteraka ny répartition an'izany cagnotte izany rehefa azo ilay izy dia manomboka eto izany dia ho avoakanay amin'ny izao hariva izao ihany izay lien ahafahana manao ny cagnotte izay na any Madagasikara nareo na aty ivelany dia afaka mandray anjara Dia ho hitantsika eo ohatr'inona no voaangona dia ho ataontsika ny fomba hi-repartissevana an'izany. Izay ary aloha fa tsy ataontsika lavabe satria efa mihoatra ny adiny iray mahery ny vidéo antsika ka dia ho tohizantsika amin'ny andro manaraka indray ny famaliana ny fanontaniana izay napetrakareo sy fanomezana ny vaovao au fur et à mesure ny zavatra mitranga. Misaotra antsika rehetra rehetra nanaraka hatrany ny ny ity live izay ataoko ity an, dia misaotra ihany koa anareo izay manao manohana sy mi-soutenir an'ireo fianakaviana izay manana marary sy manana maty victime an'ity tranga teny Ambohimalaza ity. Mandra-pihaona daholo indray ary.